Za fa mivola aminao. Matoa za nampavano aminay aty misy dikany. Anatin'ny numéro vadiko izy io koa tiako. Ohatra tiako vadiko io ke za ndeha hiaraka aminao. Matoa za nahavita niaraka aminao vadiko mety fa tsy tiako. Nefa tsy tsara pare anao fa tiako. Za fa za fa tsy mila zegny. Anao mavia za tia hitanao. Ya. Izy fa nalefako nandeha hagnano vakansy amin'olobe nagnatsika ino semaine. Mamilafila kare. Ha anao sarotra atao e. Za fa mivolagna aminao. Matoa za nampavano aminay aty misy dikany. Anatin'ny numéro vadiko izy io koa tiako. Ohatra tiako vadiko io ke za ndeha hiaraka aminao. Matoa za nahavita niaraka aminao vadiko mety fa tsy tiako. Nefa tsy tsara pare anao fo tiako. Za fa za fa tsy mila zegny. Anao mavia za tia anao. Vadiko. Tohizo appel-nao. Anao manipody? Tohizo appel-nao, tohiza. Za nitandrena koragnareo volagna, alava appel-nao. Nino anao tsy nandeha? Tohizo appel-nao, tohizo appel-nao. Eh, ko efa vita, cousine, cousine, cousine. Tohizo, io mbola tsy vita, mbola tsy tapaka zay. Anao mifasa koa koragnao ndraiky cousinao tandresa. Tantiniko iny, tantiniko. Tohizo koragnao ndraiky zanaky tantinao zay, za mitandregny. Io Izy appel mbola tsy téléphone tapaka io. Maman zegny Tohiza. marary misy problème zegny, zegny Za izy tandregna téléphone-nakà fa za io fa aleo tohizo koragnanareo. Vadiko. Cousine, cousine za. Aha. What are you running? What?